Riavako malala ao amin'ny tompo ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanany Jesoa Kristy tompontsika. Amen. Firarintso miantoka ny fifaliana. Firarintso miantoka ny fifaliana. Zany no lohahevitra misongadina amofinainantsika anio ao amin'ny Korintiana faharoa toko fahatelo ambin'ny folo, andininy faraky ambin'ny folo hatramin'ny andininy fahaefatra ambin'ny folo. Firarintso miantoka ny fifaliana. Eto ampamaranana ny epistily faharoa ho an'ny Korintiana ny apôstôly Paoly. Toy ny famaranana ny epistily rehetra dia mizotra amin'ny drafitry ny epistily manome hafatrafatra, fanaovam-beloma ary tsodrano. Ireo no firarintso amaranana ity epistily ity. Misy hafatrafatra samihafa satria fiangonana tiana hitoetra tsara, satria fiangonana tian'ny apôstôly Paoly tsara ny fiangonana tany Korinto, kanefa manana fitondrantena tsy dia mahitsy tsara, dia misy hafatrafatra araka ny filazany tsara vitsivitsy ampitaina aminy. Fa amin'ny fiangonana tiana azy dia indro faranana amin'ny fanaovam-beloma, ka fanaovam-beloma mitodika amin'ny olona rehetra sy avy amin'ny olona rehetra. Tenenina mihitsy ary hoe mifanaova veloma amin'ny fanoroana masina mba ho fanaovam-beloma ankitso-po, tsy mihatsara velatsy, feno fahadiovam-po no atao. Fa hitantsika eto ihany koa ny tsodrano. Ho fiangonana andaira-tsodrano ny fiangonana tany Korinto. Tsodrano izay mifototra amin'Andriamanitra telo izay iray. Ilay Andriamanitra telo izay iray no androtsaka be dia be ny fitiavana sy ny fiadanana. Eny, ilay Andriamanitra telo izay iray no hampitoetra ny fiangonana amin'ny fahamasinana mandrakariva, tahaka ny fahamasinan'Andriamanitra Ray sy Zanaka ary Fany Masina no irariana hitoeran'ny fiangonana ao amin'ny fahamasinana hatrany. Raha fehezana zany dia hoe feno firarintsoa ny famaranana ny epistily ho an'ny Korintiana. Firarintso izay anorenana ny fifalian'ny fiangonana. Izay no itenenan'ny apôstôly Paoly manao hoe farany ry rahalahy mifalia. Fifaliana izay mifototra ao amin'ireo firarintso samihafa izay nomena. Fifaliana izay miantoka ny fandrosoan'ny fiangonana. Fifaliana izay tokony hitantaratra amin'ny asany filazany tsara. Riavako malala ao amin'ny tompo, fanao ary tokony ataontsika mihitsy ny mifampirary soa tahaka izany amin'ny fotoana ifampisarahana, amin'ny fotoana ionana, amin'ny fotoana izay rehetra ahafahantsika manao izany, dia ampianarina ny fiangonana, ampianarina itsika kristianina ifampirary soa mba ifampiampita ny fitiavana sy ny fahamasinana araka ny filazany tsara izay ananantsika tsiraray avy. Andehana ry avoko, vokiso firarintso teny mamy, teny mahafinaritra mba atanteraka ny teny soratra masina hoe aoka ho ny teninareo ho mamy sira mandrakariva, mba hiantoka ny ho avy mamirapiratra,
mba hamelona indray ny fanantenana ao amin'izay ifandraisantsika. Tsy teny mandratra, tsy teny mandrobo na miatsara velatsi sanatria, fa teny mirary fiadanana, mirary ny fahasoavana, ny fitiavan'Andriamanitra hitoetra amin'izay rehetra mifampiresaka amintsika. Zany no miantoka ny fifaliana ho amin'ny mpino, ny fifaliana ho an'izay rehetra mifandray amintsika. Dia engane itsika tsiraray avy ho andaira-tsodrano, ho anjakan'ny fitiavana sy ny fiadana na Andriamanitra, eny mba ho tanteraka amintsika ny soa rehetra izay irariana ho antsika. Dia ho an'Andriamanitra ireriany ny voninahitra. Amen. Ivavaka isika. Andriamanitra, dia misaotra anao zahay ilay Andriamanitra mitsodrano anay ka maefa be mandrakariva amin'ny fiainanay. Ilay Andriamanitra efa tianay tao amin'ny Jesosy Kristy, ka tianay ankehitriny ary tianay mandrakizay. Misaotra anao noho ny fahavononanao andray an-tanana hatrany ny fiainanay. Dia indray Tompo mametraka eo am-pelatananao ty herinandro vaovao ity, ho herinandro andaira-tsodrano, ho herinandro anjakan'ny fitiavana sy ny fiadananao, ho herinandro vaovao feno hery, feno fahasoavana, feno fahombiazana. Ataonay sy angatanay amin'ny anaran'i Jesosy zany vavaka izany. Misaotra Tompo. Amen.